Raha ohatra nareo ka te ho aty aminay a. Joyeux anniversaire. Tena faly aho tonga aty Ambohitrarivo. Ambohitrarivo. Tena faly aho. Ary voalohany aho dia miarahaba antsika rehetra, miarahaba anareo rehetra. Ary misaotra betsaka tamin'ny nahatsiarovanareo ny anniversaire-ko. Omaly ny anniversaire fa tsisy anaovana azy satria tena sahirana be izahay. Dia aty izay zao manao azy miaraka aminareo, tena faly any aho tonga eto zany e! Tena faly aho. Dia ny antony ahatongavanay aty an, satria amin'ny alarobia ho avy izao, amin'ny herin'ny zany an, ilay fifidianana lehibe hataontsika. Dia izao, eo akaiky io dia misy toerana malalaka asiana an'ilay X. Hitanao ilay X? Ika, io amin'ny sisiny io ilay asiana ilay X. Iny an, iny an entina hanoloranareo ny fotsiny. Fa ity tena, ity no tena izy ity. Maraina ny fotoanantsika, manomboka amin'ny enina sy sasany maraina mandrapatonga amin'ny dimy ora hariva. Firy ilay numéro? Izay notenenin'i Dada rehetrarehetra teo no hajaintsika. Alaina ny ny bulletin de vote mitondra kara-panondro. Aza adino mitondra kara-panondro. Raha ohatra ka tsy manana kara-pifidianana nefa ao anaty lisitry ny fifidianana ny anarana, afaka mifidy miaraka amin'ny kara-panondro ao! Mazava fa tsy tapitra hatreo, tsy tapitra hatreo ny ady satria manomboka amin'ny efatra ora hariva isika rehetra rehetra dia miaraka mandeha mankany amin'ny bureau de vote. Eto daholo satria hanomboka hanao fety tsika eo, raikitra ah satria satria lany dada de hoe daholo ny kipantsona vilany tako bilany vilia sotro n'inona ary asiantsika ambiance any bureau de vote ka isaky ny misy hoe 25 de hozy tsika hoe 25. Matahotra nareo. Fahatelo, tsy maintsy karakaraina Tsy maintsy karakaraina le hoe reconciliation, ampiava, ampiombonina aloha ny olona dia ampihavanina, tsy maintsy atao izay satria tsy afaka hiditra lalan'ny fampandrosoana isika raha misy mihetraketraka foana ny fananan'ny sasany. Atao izy hisian'ilay reconciliation nationale izay hotarihan'ny ffkm fa efa niresaka taminy izahay. Manaiky izy fa tena ho zanak'Andriamanitra marina avoaka eto Madagasikara fa tsy ho landaindaina izany. Dia rehefa vita izay, hitady hevitra isika hampitombona ny harin-karena, izany hoe mba hitombo ny vola miditra any am-paosin'ny tsirairay aby. Hampitomboina ny vola miditra any am-paosin'ny tantsaha amin'ny fanomezana azy zezika, masomboly ary tsy maintsy ataontsika daholo ireo fa aza matahotra nareo. Azonareo izany e! Faly aho miresaka aminareo eto. Tena faly aho satria nahoana? Afaka miresaka aminareo hoe hampianatra an'ireo zanatsika ireo isika. Ireo ange ny antony iasana e! Ireo ange no hoavin'ny hoe firenena vanona e! Ary ireo ange no tena tahin-ketsantsika e, tsy maintsy karakaraina e! Dia ny ankizy, ny ankizy, ny ankizy, tsy maintsy ampianarina ireo. Anao ve izany e? Zanakareo io fa zanako koa ireo. Zanatsika ireo aza matahotra ireo atao mitondra ny zanako mihitsy ireo zanak'izy ireo. Zay an! Dia izao, henoy tsara, rehefa vita ny fifidianana, mianatra ny ankizy an, milamina ny tanàna, tonga ny fa fanaovana ny réconciliation an, dada ny tompon-tanàna. Avy ianao ry. Lasa mahay miteny anglisy daholo zao ny zanak'i dada rehetra rehetra. Misaotra amin'ilay fampianarana. Be baba oh yeah nefa dadanay nge tsy mitabataba e. Maninona to lasa re. Lasa Rajoda eh. Tompon-tanàna 25 ihany izy e. Tompon-tanàna eh. Tompon-tanàna Tompon-tanàna ay. Ambony tanana e. Tompon-tanàna 25 janoary. Ah. Anareo rehetra rehetra mamaly. Oh yeah. Ah, anareo mamaly. Dadany lehilahy misy kôdy. Numéro 13 andana mody. Anao tsy hita fa ty tsy mety ho hita. Numéro 13 andana mody. Anao akadale nefa nezaho ife. Mbola zato mitana kesy. Tokotany efa borné. Miala ke fa propriété privée. Oh yeah, Ravalomanana tompon-tanàna. Misy tompony ty fa aza aza tsapazakana. Ravalomanana tompon-tanàna. Ravalomanana tompon-tanàna. Yeah yeah, misy tompony ty fa aza aza tsapazakana. Ravalomanana tompon-tanàna. Misy tompony ty fa aza tsapazakana, aza tsapazakana. Ah. Tompon-tanàna. Zao atsika rehetra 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 miaramiran'le refrain hoe Ravalomanana tompon-tanàna, ataontsika henon'ny Malagasy rehetra rehetra manerana Madagasikara, ok? Un, deux, trois. Ravalomanana tompon-tanàna, misy tompony ty fa zazapaza. Miaraka amin'ny tanana ambony anankiroa. Ravalomanana tompon-tanàna, misy tompony ty fa zaza. Mafy mafy. Trois, quatre. Ravalomanana tompon-tanàna, misy. Manaraka zany, monsieur le président, reto mpianatra sy insécurité eto amity manodidina ty commune ty, tena iharan'le insécurité, ka dia ohatr'izay zany, de ohatr'izay koa ny tetikady rehetrarehetra. Fa misaotra betsaka, monsieur le président, misaotra betsaka ny vahoakan'ny Ambohitrarivo. Zao a, amin'ny larbi herinmaly arotsoay a, ao amin'ilay dikiny hoe arotsoay a, ataovy le X amin'in'le bulletin iny, de arotsoay le vato hoe lany dada, vao lany dada, vita daholo zany barrage avy ty eto. Azona zany e, zany tsy fandriampahalemana, insécurité zany vita hatrany am'izany le treto ty raha vita amizay. De zao misy olona manely tsao aty laha zay ny maka ny taniny a, na be da be, de mety koa le mpanao gazety sady Marina sa tsy marina? Satria zao raha ny amarotsika zao, 100% linga aty amin'ny 19 atao amainina aloha zany zay ka zao mbola manely tsao koa izy hoe raha lany izy de amena tany 10 hectare ny tanora. Misy tany 10 hectare mipetrapetraka aminareo ty anareo mampanahy hoe Andry Rajoelina manana tany ray makazato ao Samamy, manana tany ray nje ao Asamaloto, ny dada be ty sa tsy manana? De tanin'iza zany no zarainy? Manday nge ty zany fa ny tany nareo ty atao barovo e. Ka noho zany a, tsy resaka tany ho zaraina 10 hectare zany ny fidianana azy fa lainga zany. Compagnie Générale ny tompony, avy eo lasa Sorifema ny tompony, miala Sorifema, Somacodis ny tompony, de rehefa hiala amizay Somacodis, na amidiny Somacodis tam'izay olona nazoto nividy anazy, de nividy le ngiaty tamin'ny alarany Tiko SA. Tsisy olona nanana ny tany io zany nivarotra ny tany io afa-tsy Somacodis, Sorifema, Compagnie Générale. Ka aiza le vahoaka lazainy izy zarana anazy? Tsy misy sa omeny amin'ny mampara. Raha nanao débat zay na face à face, de niteneniny ah toiza hoe tsy marina zany, marina zany izy, de tsy niteny tsony hoe kiady amin'ny olona fa tsy mizirizira nefa hoe aleoko mangina. De niresaka koa momba an'le hoe 5 milliards nomena azy tao amin'ny commune urbaine Antananarivo. Na voalohany am ny atongavanay aty anao propagande. Satria amin'ny larobia, fifidianana lehibe, tena lehibe io sady manana maha izy azy. Satria eo izany no ahafahan'ny Malagasy hanavaka ny vary sy ny tsiparifary. Eo no ahafahan'ny Malagasy manavaka ny maizina sy ny mazava. Tena tao anatin'ny haizina tanteraky ny fahantrana ny Malagasy nandritra ny 9 taona. Kanefa nitondra teo 7 taona afaka nampandroso an'i Madagasikara. Eo no ahafahana hoe mitsara izao tontolo izao Madagasikara ny Malagasy. Hoe mahay mijery ve izy, mahalala ve fa anisan'ny firenena mahantra indrindra. Tena faly aho tonga aty aminareo aty. Fa dia izay izany ary aloha fa mbola handeha izay. Tena lava be ny resahanay. Atsangano ambony ny tanana anankiroa anaovantsika veloma an'i Dada e! Diany sy izay rehetra programany eo ambany fehinao izy amin'ny anaranao Jesoa Kristy Tomponay Amen. Zao, aleo aloha mbola hijanona indray aho. Hainareo tsara hoe ny asantsika izao asa masina. Hitanao le hira katolika iny? Le hoe lasa asa masina izao ny asanay. Tena asa masina. Satria hanavotra ny firenentsika isika. Ary izy irery ihany no manolo hevitra sy manolo saina. Misy mahay mihira an'izany ianareo? Za protestanta fa katolika noho le hira no miaraka zao tsika alefa misy mitarika de misy manao beso alefa. Tompo Andriamanitra Andriananahary.